Fa mandeha direct. Efa izy. Fa izy. Ambondrona tsika. Ambondrona amin'ity toerana ty ato zao raha mandalo ato tonga amin'ny place ty zahay vahoaka Manarivony amin'ity place ty ato zao nahazo ny namanay. Zao nahazo ny namanay rehefa nandeha nijery an'ity toedraraha ty candidat Irmar zay miaraka amin'ny dadi représentant ato amin'ity toerana ty nanao ato faringo ny sambotra ny olonay amin'izao fotoana izao. Aya telefoninao lasa laolo telefona galafsary amin'ny fotoana izay fampiresantsika zany mamory olona ty mizara kara-pifidianana ireo mpiaradia amin'ny candidat dadi numéro 5 ka eto dia manafatra anareo manam-pahefana rehetrarehetra midina anareo fa hitan'ny masonareo zao zavatra misy zao fa tsy te handray andraikitra anareo fa te hampandany ny candidat mpanjakana. Nosamborinareo reo olona ireo tsy manantsiny nizara vary tao anatin'ny fotoana mbola fampelezan-kevitra amin'ny fotoana feritseretana zao fotoana fanginana zao zava-misy ay zakandro mero andeso ty zao zava-misy ato amin'ny la courbe ty nisamborianandreo ty olona ty zao zavatra misy nalefana ety andeha hijery ny zava-misy nisamborianandreo olona zay mandeha manjatony vatandelahy mariana fa président fokotaniny Ambondrona mipetraka akaiky amin'ity toerana ty eto zay tsy miala eo amin'ny 400 metra miala amin'ity toerana ity atony foibe lasan'ny zareo ny telefony zay nahafany nakasary ka eto zao manainga ny mpitandro filaminana rehetrarehetra ianareo amin'ny préfecture niantso anao monsieur le préfet nandroany nilaza aminao fa tsy mety zao zavatra mandalo zao fantatray ny zavatra ty ataonareo raha mandresy amin'ny élection zahay ho averinareo io élection efa enonay fa efa consigné daholo ny président Fokotany tsy maintsy mampandany any dadi zay président Fokotany tsy mampandany any dadi dia hoe soronareo enonay io zavatra io ka zahay mitaky élection mangarahara aza hoentina amin'izao antery zao ny fifidianana misy eto Mahajanga milaza aminareo zahay manam-pahefana ny fisarana aza mety atao fitaovana anareo andeha hiporetana ny olona tsy manantsiny vehivavy izy ireo reny mpianakaviana izy ireo nefa dia tazominareo ao efa ho 48 heures amin'izao sady tsy miseka no tsy misolo lamba nefa izao ny candidat mpanjakana mamory olona amin'izao fotoana izao sady mizara vary fanampiny dia zao nisy olona zay neverinareo fa mpiaradia amin'ny afakandro mpiaradia amiko taloha voasambotra ao amin'ny gendarmerie karatra TGV no ao karatra fizarana vary ny TGV no ao ho hitatsika eo hosamborinareo sa ho avotsitrinareo io olon'ny TGV zay tratra ao ka zahay manao antsoavo amin'ny président CENI national misy zavatra tsy milamina eto Mahajanga eto ny ministre anankiroa manery andreo président Fokotany manery ny préfecture miaraka amin'ny préfet amin'ny toerana rehetrarehetra ny candidat mpanjakana miditra ao amin'ny préfecture efa nisy ny fampivorina natao andreo délégué des candidats délégué ny CENI délégué ny CENI izay navory ary ampanaovana zavatra tsy mety efa enonay ny renseignement ny olona rehetrarehetra na reo kara-pifidianana tsy niasa ho terena ampiasaina rapitso ka manao antsoavo amin'ireo candidat zay mbola mifaninana Samia Mailo ijery an'io zavatra misy io fa na ny olona tsy manana tsy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana ho ampiasaina ireo kara-pifidianana tsy niasa mba ho ampandresena n'io candidat mpanjakana io tsy fanaratsiana zao fa zao zavatra misy io any namanay voadaroko lasa ny telefony rovotra ny lamba tsisy famoronana io nilefa reo olona reo mbola ho hitanareo reo ny ankamaroany reo amitsika miresaka zao rey mbola izy rey farany antsoavo zay ataoko fantatray daholo ny olona zay manao an'ity eto Mahajanga ary efa repéré manomboka zao so de meritreritra anareo enonay vavan'ny député ninazy nilaza hoe misy resaka tsy tokony avoaka fa zao tsy amoaka an'izay eto alohandroany anareo ny fanjakana anareo ny rehetrarehetra fa zahay kosa tsy anaiky atao tsindry azo lena ohatran'izao ho terena ho lany le candidat rehefa fidimba oaka io lany foana fa tsy mila manao zavatra ohatran'izao
ka zay no navako antsoava mivoaka Mahajanga eto samby mailo tongava mifidy ary tongava ihany koa manara-maso ny safidinareo tsy fotoanan'ny propaganda intsony zao fotoanan'ny fanginana zao fotoanan'ny fisainana zao fa tsy mety ny manararaotra ohatran'izao fa lasa ohatran'ny tany tsisy fanjakana ny eto Madagasikara indrindra ny eto Mahajanga betsaka ny tanàna eto Mahajanga fa tsy misy an'izao intimidation zay atao amin'olona tsy miara-dia fanjakana zao tsisy an'izany manerana Madagasikara fa zany ny zavatra misy tsy tako afenina eto atao tanàna Mahajanga ka zay angambany no misy eto efa hitanareo ty toerana ty ato no nivorianandreo olona ireo de zao zavatra misy tsara ho hitan'ny voaka Mahajanga rehetrarehetra samy mailo ny rehetrarehetra ny intimidation tsy tonga lavitra tsy afaka anakana nizaniza andeha fidy na inona ny fihetsika ataondrao na mpiasa herim-pamoretanareo rehefa mijorotsika mijoro hatramin'ny farany zay angambany no eto ary anareo aza mitsikombakomba amin'ny raha tsy mety mampigadra raha ataonareo zao anareo tony lasy tao any vahiny manao koa raha nandalo to tsy hitanareo Anggosako mamako anggosako miraza tsy miarahika. Jiaby